Fa ny fitiavana no lehibe indrindra. 117 ireo kandida solombavambahoaka manerana ny faritra 22 miaraka amin'ny prezida Andry Rajoelina. Ho fanolorana amin'ny fomba ofisialy an'izy ireo dia manasa antsika rehetra, antsika jiaby, ho tonga hanotrona ny lanonana izay ho tontosaina ao amin'ny Coliseum Antsonjombe ny alahady voalohan'ny volana desambra manomboka amin'ny 10 ora maraina. Ny lanonana dia ho hafanain'i Jerry Marcos, Black Nadia, Lola, Barinjaka, Tsiliva, Jean Aimé, Tence Mena, Onja, Stéphanie, Farah Jones, Melky, Raboussa, Mamy Coats, Damam, Jojo, Lego, Simonda, Marion, Vanese, Ninas, Samoela. Hisy mari-pahatsiarovana hozaraina amintsika rehetra hanotrona ny lanonana. Koa aza adino ary ny fotoanantsika, ny alahady voalohan'ny volana desambra 2013 ho avy izao, ao amin'ny Coliseum Antsonjombe, manomboka amin'ny 10 ora maraina. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra.